hany an-dray ito plus toko fav no incident toko tranao amin'izao asabotsy faefatra amby roapolo ny volana oktobra taona roapolo sy roa arivo izao. Atolotra antsika ny araba ary asiana mpanajantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Elaela isika tao anatin'ny herinandro ray tsy niresaka resaka coronavirus. Araka izany ary dia ny vaovao mahakasika an'izay coronavirus zay ny antsika manomboka ny fotoana isaky ny atsabotsika no mahazo ny vaovao farany mahakasika ny coronavirus. Tao anatin'ny herinandro nanomboka ny 7 oktobra 2020 teo ka hatramin'ny omaly 3 oktobra dia 850 ireo tranga vaovao ary 80 ireo sitrana somantsara ary 327 kosa ireo manaraka fitsaboana 9 anu namo niain. Ivadika vetrany eo amin'ny raha resaka politika isika nampiseho ny fahavonoany anatanteraka fampandrosoana ho an'ny faritra Ambatondrazaka sy ny faritra Loatra Mangoro ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny kabarina taony omaly tao amin'ny kianja Rasolonjatovo. Folaravoavy sy Tsiry Rakotarson. Nanamafy ny filoham-pirenena fa manatanteraka ny velorano nataony tao amin'ny vahoaka Ambatondrazaka, anisan'izany ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahaefatra amby efapolo. Nolazainy filoham-pirenena tao anatin'ny kabary omaly fa tsy maintsy vita ny RN44 sy ny kianja manara-penitra izay samy efa nanomboka ny fanamboarana. Ary mahay maso miara-mahitintsika ny zava-misy ankehitriny fa efa manomboka ny RN44 ary tsy maintsy vita zany RN44 zany tompo latova. Mbola betsaka hoy ny filoham-pirenena nitetika asa ho tanterahana ao Ambatondrazaka, nambarany fa tsy maintsy ho vita ny lalana mampitohy ny Ambatondrazaka sy ny kominina Ambandrika lalana ny RN44 izay miala any Ambatondrazaka mianavaratra mandalo eo amin'ny Pont Café sy ny lalany aerodrome mba hanome endrika ny tanàna. Nanolotra camion penina miaraka amin'ny baka ordura miisa dimy ho an'ny kominina Ambatondrazaka ihany koa ny filoham-pirenena. Ankoatra ny fizarana vatotsinjo dia nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny fianakaviana tsy manana jiro eto Ambatondrazaka. Nandalo tao vody ala ihany koa ny filoha Andry Rajoelina nijery fotony ny fanamboarana ny tetezana manainga sipo izay ampamaranana ny fanamboarana amin'izao fotoana izao ary tombanana ho vita amin'ny 15 desambra 2020. Tokandroany dia tsy manainga jupo intsony no anarany ity pont ity fa dia omentsika ny anarana hoe pont fiarina satria hiarina amin'izay Ambatondrazaka. Nanamafy moa ny filoha mila lalana mateza azo lovain'ny taranaka faramandimy mihoatra ny 5 taona izy. Nanomboka omaly ny asa fanamboarana ny andihany faharoa ny lalana RN44 mampitohy an'ny Moramanga sy Ambatondrazaka. Ny orinasa sinoa CRCB ihany no isahana izany. Mirefa eo amin'ny 70 kilometatra teo izy io izay mampitohy any Amboasary sy Vodiala. Misy tetezana vaovao iray amboarina ao anatin'ny lalana izay 5.7 miliara eo ny tetibidin'izany tetikasa fanamboaran-dalana izany indihany voalohany amin'ny fanamboarana ny RN44 mampitohy any Moramanga gara sy Amboasary dia efa mandeha ary efa manomboka ny fandrarana tara amin'izao. Raha ny fantatra dia afaka aheritaona raha ela indrindra dia fitanteraka ny lalana RN44 mampitohy any Moramanga sy Ambatondrazaka. Mbola amin'izay lafin'ny politika izay hatrany tsy andringa intsony ny fampandaniana ny lalàna rehefa tafapetraka ny antenimieran-doholona vaovao ho Naivo Raolidinina solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafito tao amin'ny boriboritany fahadimy. Mitatitsinindra izay vaovao izay namana Folaravoavy sy Tsiry Rakotarson. Sakana amin'ny fampandaniana lalàna ny senateram-pirinasa hoy Naivo Raolidinina deputen'ny boriboritany fahadimy iverin'ity solombavam-bahoaka ity fa tsy andringa intsony ny fampandaniana lalàna rehefa mipetraka ny antenirandolona vaovao. Nanamafy ihany koa Naivo Raolidinina fa tokana ny kandidaty ho ana ny IRD amin'ny fifidianana senatera ary dia nilisitra tarihany Razafimahefa Herimanana sy Rahabetsarona Silva. Dia tokana ny kandidaty ho ana ny IRD dia izy tia mamoralah teo tiana apetraka any koa izany a dia fantatrareo fa ka nisy viktima tamin'io senateo loha io dia ny tenako fa lalàna maro zao ny tao a dia misy tsokadolo tao amin'ny sena senateo loha io ary zao tsika mbola samy laza ihany koa amin'izao fotoana izao zany a fa mbola miady vola tompontsy manokana any izy efifarana satria zatra libaliba tamin'ny vola teo loha eny akehitriny a
dia tsapatsika fa tsy mbola nisy nafety hatramin'ny sinny senate teto Madagasikara hoe lasa misy komite mixte zany paritaire nandinika lalàna noho ny olana tao amin'ny sena ka za fa mahefa ery manana iny efa tao amin'ny asa ty efa senateurany tetezamita cst i kandidara petsarona efa senatera teo aloha everinay zany fary olonareo koa dia tsy vadibadika mihitsy fa rehefa misy lalàna avy ety amin'ny antenimiera pirenena tongana ka mahasoa mivoaka dia mino fa tsy sakatsakana ntsony. Ny vovonana politika IRD izay manana ny maro anisa amin'ny ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izay mpifidy lehibe amin'ny fifidianana loholona izay ataony faraika ambin'ny folo ny volana desambra 2020. Lafi ny toekarena avy hatrany no entintsika manomboka ny vaovao. Ao anatin'ny asa fanarenana tanteraka ny jirama amin'izao fotoana izao ho fanomezana fahafahampon'ny mpanjifa izay napetraky ny orinasa ho laharam-pahamehana ny fikarakarana azy. Tafiditra ao anatin'izany ny resaka vidinjiro. Jemima Radaniela sy Mamy Ratsoanaivo. Isy ny fampidinana ny vidin'ny herinaratra indrindra ho any amin'ny faritanina antsiranana, eo ihany koa ny fampianarana ny mpanjifa amin'ny resaka fitsitsiana izay herinaratra sy rano izay raha nambarany talejeneraly ny orinasa jirama. Isy zany a ny fampidinana ny vidin'ny herinaratra indrindraindrindra any amin'ireo toerana maka foana ny ohatry ny atsiranana izay tena lafo be ny vidin'ny herinaratra efa telo avoeny noho ny eto Antananarivo ny any Antsiranana tsirariny zany tsy maintsy misy zany ny fanitsinany zany tsikelikely ary ny falitery farany zany a dia tsy maintsy miady ihany koa tsika amin'ny surconsommation zany io herinaratra io na io rany io a dia zavatra sarobidy ka tsy maintsy tezantsika zany ny mpanjifa mba ampiasa hisitraka an'io mazava ho azy a fa hisitraka an'io a amin'ny fitsitsiana. Tanjon'ny orinasa jirama ihany koa ny anatanterana ny équilibre opérationnel alohan'ny farany taona 2020. Ireo tetikasa maro izay natolotra androandro reo zany a dia isan'ny makany amin'izany fanatanterahana ny équilibre opérationnel zany raha amin'ny ankapobeny ilay izy a dia misy zavatra roa zany voalohany indrindra zany a tsy maintsy a manao ezaka ny orinasantsika jirama mba ampianana ny saran'ny fampokarana an'ireo herinaratra sy oroandro reo isan'izany ny fampidinana ohatra ny fampiasana ny angovoazongovona azovozina izay mampidina sarany fampokarana herinaratra dia etsekilany tsy maintsy ihany koa tsika mitady lalana mba ampitomboana ny vola miditra eo amin'ny orinasantsika jirama. Matratra eninetsy ny isan'ny mpanjifa ny jirama manerana ny Madagasikara amin'izao ary tanjon'izy ireo ny ampitombizany ihoatra ny iray tapitrisa amin'ny dimy taona manaraka dia amin'ny 2020. Mbola vaovao eo anivon'izay orinasa jirama izay hatrany makasika ny trosa mivangongo teo anivon'ny orinasa jirama nitondra fanazavana ho an'ny mpanjifa ny tale jeneraly ny orinasa nambarany fa efa tsy mibabotrosa intsony ny orinasa amin'izao fotoana izao. Mbola vaovao iarahantsika amin'ny namana Jemima Radaniela sy Mamy Ratsoanaivo. Ny zavatra azo tenenina zao a dia efa misy zany a ary sorana manokana ny fanjakana amin'izany fotona fanjakana misy ny fikarakarana an'ireo trosan'ny jirama satria raha tonga teo amin'ny fitondrana ny jirama isika dia mihoatrany 2000 miliara ariary a ny trosan'ny jirama amin'izao fotoana itenenantsika izao a dia efa latsaky ny 1000 miliara ariary zany trosan'ny jirama zany zany hoefa niena be zany a io trosan'ny jirama io mazava ho azy a mbola lavitra ny lalana ary zay no mahatonga an'ilay fametrahana n'ilay restructuration de la dette izany hoe miara-miasa amin'ny fanjakanytsika miara-miasa amin'ireo mpiara-monantoko amintsika amin'ny fanafoanana zany na fanenana araka izay kely indrindra ireo tsotran'ny orinasantsika jirama reo a mba azon'ny orinasantsika jirama manamafy a lay investissement satria ilaina lay investissement amin'ny fanatsarana ny orinasantsika. Hiditra avy hatrany amin'ireo vaovao tranga ampiarahamonina antsika na ny vaovao tapatapany izay iarahantsika amin'ny namana volasoa resaka tsy fandriam-pahalemana resaka alatromby ny tena horesahany namana volasoa Ravelosao amintsika ao anatin'ny vaovao tapatapany. Raha fantany voanahazo tatitra mahakasika ny toedrara nahazo ireo mponina tao Andavapaza kômina Biara distrika Namboasary Atsimo ireo miaramila mpisehatra amin'ny fahasalamana mandrafitra ny bataillon multimission dia niditra an-tsehatra avy hatrany araka izany dia manao fizahampahasalamana sy manome fitsaboana ireo mponina ireo miaramila ary manome rano fisotro madio ihany koa.
Manao izay ho afany ireo miaramila avy amin'ny GRPS Charlie manenjika ireo tahalo mpangalatr'omby any Atsimo nahitam-bokany izany hetsika izany ka ny 20 oktobra teo dia omby misa zato izay lasan'ny tahalo efa ho 50 lahy no tratran'izy ireo tao Ankavandrakely commune Soaloka. Akoatra ireo omby zato dia nisy omby 20 hafa ihany koa hita tao an-toerana miandry ny lamina ara-panjakana ahafahana mamerina izany any amin'ny tompony. Mbola anatiny izay vaovao tangam-piarahamonina izay hatrany dia fanahiniana ny dorana ny trano finenan'ny sefo ho fokontany ao Akonabe kaomina analavory any Tasy araka ny fanehokevitry ny solombavam-bahoaka any an-toerana. Hatreto dia mbola tsy fantatra mazava ny anton'izao fandoroana trano izao. Volasoa Ravelison. Zazakely vao efa taona monja namony ainy hatrany roa sy fitaovana maro ny maikila olona misy afito ny tsy manan-kelofana. Io ny vokatry ny haitrano izay nitranga ny alakamisy teo tany amin'ny fokontany Akonabe kaomina analavory any Itasy. Araka ny fantatra dia nindinina natao ity haitrano ity hatrany lehiben'ny fokontany tany an-toerana moa ny lasibra tamin'izany. Tsy tao an-toerana izy tamin'ny fotoana nitrangan-doza fa nandeha namonjy fahoriana tany Andranomatoha izay 4 kilometatra miala eo. Rehefa nidina tany an-toerana ny zandary dia tsy nizazo natao intsony afa tsy nizany zavanseho. Akoatra ilay zaza mahita ao an-trano sy ny gonimbary 78 kilao sy 45 kilao ary akanjo sy kojakojan-dakozia dia anisan'ny kilany afo ihany koa ireo karne fanoratana ny mikasikasika ireo omby any amin'ny toerana. Efa misokatra ny fanadihadiana mandrapahidy izay marina amin'izao toetra raha izao dia miangaviana ireo mponina any amin'ny fokontany Akonabe fa tsy hividy na hivarotra omby mihitsy aloha. Mahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana ao an-tampon-tanàna an'Ambositra araka nitatitra ny depute Rasoa Zananera Monique. Mia mahazo vahana ny fanafiana amin'ny tambasy hoy izy araka izany dia manao antso avy amin'ny fahefana ampanatanteraka ny tenany mba hijery akaiky ny zava-misy amin'ny hijerena manokana izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay ao Ambositra vola ravoavy sy tsiry akotarso. Fa hita le zavatra teneny vahoaka zany a sy hitanay maso a dia misy na hoe commune urbaine ary izy a dia somary misitaka ny renivohitra kanefa tsisy poste de polisy dia miantso zany zareo fa natonga aza ny tompona ndraikitra dia efa lasa ny olona noho ny alavitry ny lalana ny éclairage eo amin'ny tanàna koa tsy ampy mihitsy zany lay éclairage ka maizimaizina daholo lay ana dia rehefa maizina moa dia manjaka ny ratsy dia zany keo ary dia mbola zanay amin'ny tompona ndraikitra satria zavatra hita maso ihany keo moa izay zavatra izay ary farany angamba raha miresaka ny hoe eo amin'ny tanàna an'Ambositra sy ny distrika ny Ambositra moa izany lalana hitambarana amin'nyrehetra eo fa dia ny lalana koa dia tena efa mampikaikaika moa ny lalana intercommunal rehetra dia manjary tena tsy na ny fokatra tsy dia tena voakaraka ny tokony izy izay angamba ny vaovao hoentina fa ny vaovao tsara moa izany dia hoe efa mitonona dia nisy aza ny hoe ny aretina COVID tao izany 19 tao amin'ny distrika an'Ambositra dia nisy azo lazana hoe vitsivitsy ihany ary amin'izao fotoana izao dia ohatrany efa mba mitony dia tony izany saingy dia mbola manao antso avy ihany izany ny tenanay fa mbola tsy tena tafa voaka ny ala raha ty aretina ty no zaina fa mbola eto Madagasikara io ka mbola tsy maintsy a manao ny fepetra rehetra izany na dia efa tsisy tsony ary ny hamerina raha mpahasalamana. Eo amin'ny lafin'ny fitaterana misy ireo carte grise sy permis efa vita talohan'ny fiboana ary mbola tsy nalain'ny tompony ka mahatonga fitohanana eo amin'ny asan'ny centre immatriculateur. Araka izany dia manentana ny rehetra ny CFSIM mba aka izany ny tompony izy ireo fanadidiana avy hatrany. Nanomboka ny 20 septambra 2020 ka hatramin'izao dia nahatratra 3 arivo eo ny fangatahana carte grise tonga teo anivon'ny centre immatriculateur ka ny 2 ampahatelon'ireo nefa vita ary efa zaraina amin-dalana. Raha 5 herinandro teo ny faharitan'ny fikarakarana ny taratasy mikasika ny carte grise no niezaka natao mipiasan'ny SIM dia 3 herinandro izany sisa dia vita. Ho an'ireo carte grise permis efa vita taloha kosa dia manao antso avo amin'ny tompon'ny CFSIM mba aka izany ny tanjombato.
tiako mariana zao fa amin'izao fotoana zao a misy permis de conduire zao a ery amin'ny alambra satria izay niezaka nanatota foana ireo permis izay teo aloha tsy vita tany aloha zany efa misy roa arivo mahery zao eny amin'ny alambra mbola tsy nalain'ny tompony dia moa zany ny anaovana ny soavo an'ny tsirairay hoe mba hijery an'le page facebookny sim zany a na hijery ny peta-drindrina page facebookny ministeran'ny atitany a dia mba haka n'lay carte grise fa lasa miangona fotsiny eo zany le carte grise efa misy roa arivo mahery zany eny a miandro alain'ny tompony fotsiny io moa zany mety teo le resaka mianara-pahasalamana le fahasarotana nyfivezivezena dia mety hoe zay ny mety natonga anazy na eo koa le mbola mety ahiahin'ny olona hoe sao dia be olona any ka azo aretina any fa entanina zany ny tsirairay mikasika an'le izy dia ohatr'izay koa mikasika ny fametrahana tota taratasy a na hoe ka fangatahana carte grise ety anivony sim ny sim sy ny mpiaramombonantoka amin'ny sim zany nefa lio madagasikara zay partenaira teknika any sim dia miantso ny tsirairay zany miantso ny rehetrarehetra miantso an'ireo concessionnaira mba hanatitra an'ireo dossier a aty anivon'ny sim zany satria zany zay eto efa nametraka laminasa mba hahafahana hoe miezaka mba hamoaka an'le izy faran'izay malaky a dia mba entanina mihitsy zany ny tsirairay niteraka olana be dabe le fitazomana any aminazy any am'le olona nlenyantota taratasy ireny nanamafiatra zany ny chef sim amin'ny fiaraha-miasa amin'ny daholo be mba anafainganana ny asa mba ho tompontsoany rehetra ho an'ny tomasina isika amin'n'ity vaovao manaraka ity mifandraika indrindra amin'ny politika mpanjakana anomezan-danja ny mampiavaka ireo faritra tsirairay dia notokananao omaly ny mozee vavitiana any amin'ny place bien-aimé any Ampasimazava tomasina nanatrika ny fotoana tamin'izany ny ministry ny serasera lalatinina andreatongarivo araka ny tatim-baovao miaraka amin'ny sariny maresaka miray Ampasimazava no voky tanin'ny forona voalohany tany Tomasina ary teo amin'ny place bien-aimé io no nisy ny kianja vavitiana taloha eo akaikiny kosa no misy ny maison Nathan izay navadika ao mozea homen-danja manokana ity toerana ity satria mampiavaka ny faritany sambany a ao anatin'ny politika izay apetraka ministera ny serasera sy ny kolotsaina no mametraka isika toerana ahafantara ny mponina ao anatin'ny faritany tsiraray avy a hoe tahaka ny ahoana tokoa moa izany faritany a misy azy ireo tsirairay avy zany manatantara ny maison Nathan araka nambaran'ny ministra ny serasera ny tena mampiavaka ny titoerana ity a misy sosolina ny filazantsika azy zany hoe any ambany ny ao ambany ny riana ambany ao zany a dia tao no nanafenana an'ireo andevo malagasy na ny esklavy malagasy a tamin'ny fanjanahantany izay nangonina eran'ny faritany tany zany eran'ny Madagasikara dia nafenina tao aloha alohany andefasana azy any amin'ny seranatsambo a andeha amidy any ivelany izay ny tantarany ity mozea ity maison Nathan ity tamin'ny fotoany andro nefa elabe dia isika izao a mamelona azy indray ary indrindraindrindra ny antony izao zavatra ataontsika izao dia famafanana izay tantarana izy teo aloha izay mba tsy hoy izay fitehirizana ny andevo malagasy zay sanatria no hijanona ao anatin'ny tantarany Madagasikara fa mba ny fampafantarana n'izay faritany izay a araka ny nambarako teo hoe manana ny maizy azy a izany faritany ny Toamasina izany tsy andoavam-bola fa maimaim-poana ny fijidianany mozea ao anatin'ndray volana aorin'izay kosa dia isy sarany kely mbola hijanona ny Tomasina ihany tsika amin'ity vaovao manaraka ity nontsaina omaly ny fandorana ny vatotsintso ho an'ny mpanao gazety sy ny mpanakanto any Tomasina nanana anjara toerana lehibe tao anatin'ny ady amin'ny COVID-19 ireo mpanao gazety tany Tomasina ka nahitaim-bokany zany araka ninambarany ny filohan'ny mpanao gazety any an-toerana miresaka miray hatrany no mitatitra ny vaovao ady mafina ho anatrehana tamin'ireny ady tamin'ny valana retsy na COVID-19 ireny ary nitondra ny anjara birikiny tamin'izany ireo mpanao gazety tany Tomasina isany ivony io ny Tomasina teo iarahantsika malala zany tsy azo fenina zany mateo resiny Tomasina iny Tomasina ihany koa ny voalohany nandresy ieverintsika nataotany tenena nyfolom-pirenena farany teo dia niteny izay tsy akatrehotsony fa namafisiny kosa fa tena nanampibetsaka ko sisy ramato ministra ny resaka serasera iarahantsika malala raha zay ary zava misy ramato ministra diky zany miasa mafy serasera tefa Tomasina tena ny asa
tena niasa teto nivni COVID-19 fasaiko iao ramatoa distra sinisy mpanao gazeta narary teto na iray iasa sinisy mpanao gazeta maropototra teto na iray iasa oe diky zany mafy mpanao gazeta tao masina ina na mafy asa nanaraka tsaka sy andavo any fenipety fatos miasa mafy asa sinemitra zany. Miandrandra fijerena zareo manokana ireo mpanao gazety indrindra mikasika ny fizarana mari-pakasitrahana. Tia ny mpanao gazeta tokavana ry zava-dehibe. Nisy ny festa teo taloha teo, nisy dossier ramatoa ministra zay efa nararinay le izy fa hoe lasa any amin'ny efa any amin'ny ministerana ambonimbony ihany zany fa misy fangatana iraisany ny azahoan'ny mpanao gazety tsirairay maro boninazy fa mangataka zay tompo a mba hanarana zay akaika fametika mpanao gazety zany marokoinafo zany. Nareo fisaoran'ireo any kirakirany vaovao tao anatin'ireny ady mafy natrehan'ireny moa ny ministry ny serasera. Manatalenta ity fahatany voamasina ity ary manana maizy azy ary ovonafiny tolotsaina izay tsy latsa-danja ianareo mpanao gazety araky ny teto ny filohan'ny fikambana ny mpanao gazety eto masina teo a misaotra tamin'ny ady rehetra izay nataonareo a nafahatsika nandresy amin'ny valamaritina iny. Nandritry ny fanolorana vatsitsinjo an'ireo artista sy mpanao gazety omaly no nisian'ireo fampitana hetaheta tamin'ny ministra tompony andraikitra ireo. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray tsika tsy moramora ny fampiarana ny fitsipezana fikolopahasalamana na code municipal d'hygiène mitaky fanofanana izany ka indrindra no antony atrikasa izay nitaterahana tamin'ny herinandro tetsy amin'ny hôtely IBC Ankorondrano. Anisan'ny nanajara tamin'izany ny kommuna Antananarivo renivohitra sy ny ministeran'ny fahasalamana. Mitondra fanazavana mahakasika indray izay docteur Manitra talehan'ny fampiroboronana fahasalamana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Ny zavatra takian'ny ministeran'ny fahasalamana range any amin'ilay ataontsika hoe tanàna ara-pahasalamana. Ny fomba filaza azy matetika moa dia ny hoe village santé na ville santé mety amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ilay izy saingy aza diny tokoa fa ho ambadikailay fiovana sosialy tsika fiovana toesaina toe-batana ilay fihetsika mihitsy anisan'ny zavatra mafy indrindra tsy ho vita anatin'ny ray mandeha mandingana fa rehefa mandinika andreo ilay lalàna maromaro ilay tolo-kevitra dia misy ny tokony hanaovana azy hoe reto aloha no arosontsika mialoha ireto manaraka ihany ary ny zava-dehibe ifampiresahana ao anatin'ilay asa mbo miera satria misy ny asa mbo miera zay tsy maintsy ho tanterahana dia ny hoe ahoana fomba anatanterahana azy inona ny zavatra ampiarahana aminy satria raha hitady ndeha ataontsika hoe zavatra ho takiny dia tsy maintsy misy koa ny hoe inona ny zavatra andrasana sy omena azy ahafahany manatanteraka azy. Rehefa miresaka eo tokoa dia mahita hoe raha hijery fotsiny tsika amin'ny hoe fangerena kalamanjana zay mbola misy na dia renivohampaharitany takzao aza dia izy zany ilay fanaovana aleo bloc sanitaire raha nyresaka teto hoe eo amin'ny 50 ny isany mandra-patonga an'izay le 50 zay inona no andrasana amin'ny tsirairay satria tsy andrintsika hoe rehefa vita n'ilay blok sanitaira 50 vao iroso amin'izany zavatra izany sika fa ilay fadiovana fahasalamana azadintsika fa ao anatin'ilay mbola ao anatin'ilay hoe aoarinany COVID-19 tsika nyresantsika tany am-piandohana saingy adinin'ny olona dia hoe tsy tokony handrorarora sy andrehoaka amin'ny tany akoatran'ilay hoe manao arotava akoatran'ilay hoe elanelana dia adino iny zavatra iny fa hatramin'izao tsika mbola mahita olona foana mandrehoka sy mandrora amin'ny tany ary efa ao anatin'ilay lalàna misy an'ilay hoe voasazy izay mandrehoka sy mandrora dia gaga ny olona hoe nga zany ny ahoana ny fihezana an'izany dia ilay fifihezany tena no takiana amin'ny tsirairay hafa raha mandinika an'ilay izy amin'ny akapobeny dia ho fahasalamana ho antsika mianakavy io. Nitsidika ara-pomba ofisialy ny lehiben'ny etat-major ny tafika anabakabaka Andriamatoa Igoshi Yoshi Irobi Masivo japonais miasa sy monina eto Madagasikara isan'ny votra nandritra ny fiaondran'ny rotota ny fanamafisana ny fiaraha-miasa ara-tafika eo amin'ny firenena rotota. Vola ravoavy sy tsiry rakotaotra.
Nandray ny masovo japonais Andre Mato Egoshi Yoshiro teny amin'ny toeram-piasany teny Ambodà ny maraina ny alarobiteo ny lehibe ny etamazoron'ny tafika nabakabaka ny jeneraly Radona Ratsiarivelo Elisa fitsidihana rapomba ofisialy nataony ity masovoan'ny firenena japonais ity ka nisaoran'ny lehibe ny etamazoron'ny tafika nabakabaka noho ny fandraisana mahafatrapo natao azy. Voaresaka nandritry ny dinidinika ny anatevenana ny fiaramiasa ara-tafika indrindra ny makasika ny tafika nabakabaka. Nambarany masovo japonais fa samy nosy Madagasikara sy Japon ary samy mitantana faritra ny masina. Noho izany dia niompana bebe kota amin'ny fahafahan'ny tafika nabakabaka mandray anjara feno amin'ny fitandrona ny fandriam-pahalemanan-dranomasina ny resaka izay ny fanaovan'ny rotonta. Nambarany masovo an'i Japon Andre Mato Egoshi Ishiro ihany koa fa nahafaly sy nafapo azy ny hetsika sy ny firotsahana an-tsehatra mivantana nataon'ny tafika nandritry ny ady tamin'ny valanaretsy na COVID-19. Vao ny fampianarana hanomboka ny rovoambra izao ny fampianarana eny anivon'ny oniversite Antananarivo entina amitana ny taona antsivita. Efa misy ihany koa ny fantaminana mikasika ny fandraisana ireo mpianatra ao amin'ny taona voalohany. Jemima Radamela sy Mamy Rasamboely no mitaritra ny vaovao. Raha ny farana ny alakamisy faharoa amby roapolo ny volana oktobra teo ny fanadinana bakaloria ho an'ny fampianarana akapobeny ary mbola itoy hatramin'ny herinandro iny kosa ny fanadinana ho an'ireo mpiadina amin'ny fampianarana teknika andihan'ny faharoa dia amin'ny faharoa ny volana novambra izao kosa no hanomboka ny fampianarana eny anivon'ny oniversite Antananarivo entina amitana ny taona tsy vita. Efa mivonina amin'ny fandraisana ireo fepetra ara-pahasalamana ihany koa ny oniversite. Efa misy ny fandaminana mikasika ny fandraisana ireo mpianatra amin'ny taona voalohany. Tiko izao vao anatin'ny baka vao mety fantatra hoe ihany fa nyeo asa efa miona amin'izay daholo izany nentin'ny oniversite fa raha izanaka izany ary a ny andron'ny toromarika fanakianyvontsika araka lena zaiko teo fa ny fampianarana amin'izao aloha izany a dia manaja ny fepetra rehetra amin'ny ara-pahasalamana izany mety vitanareo iny angava misy ny tanasanatanana misy hydrohydraulika ny distanciation social amin'ny fampianarana rehetra izany dia arahana. Totoizay ihany koa ny fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny oniversite Antananarivo sy ny centre de fusion des informations maritimes na ny CEFIM izay miompana indrindra amin'ny resaka sécurité maritime ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Fanaovana sny a miaraka amin'ny CFIM centre de fusion des informations maritimes ny iaraha-miasa indrindra indrindra dia mikasika ny sehatry ny sécurité maritime dia ny protection de l'environnement ary ny économie bleue. Eto amin'ny université izany a ny institut et observatoire géophysique d'Antananarivo no miandraikitra mivantana ny fanatanterahana izany ny fiaramiasa rehetra dia ny ao anatin'izay a ny sehatry ny sismologie infrason imagerie satellitaire izany mikasika ny inondation no anaovana fikaroana miaraka amin'ny yoga izany ho an'ny mpianatra dia ny information rehetra azo avy amin'izay izany a dia ifampizaran'ny CFIM sy ny oniversité Antananarivo miaraka amin'ny yoga. Araka izany dia amin'ny faharoa ny volana novambra izao no miditra ireo mpianatra eny anivon'ny anjerimanontolo ary mamita ny fandaram-pianarana sy ny fanadinana izay mbola tsy nahavita izany. Mamaparana ny vaovao sika amin'izao ariva izao dia lafi ny fanatanjahantena avy hatrany. Rehefa niato nandritra ny volana maromaro noho ny fisin'ny valinaretina COVID-19 ny amboaran'ny CAF 2020 dia niverina ny alatsinainy lasa teo izany izay efa niditra tamin'ny dingan'ny manasadalana rahampitsoalady ary no tanterahana ny famaranana ho amin'izay amboaran'ny CAF izay. Ho tanterahana rampitso alahady 5/20 oktobra 2020 ny lalao famarana eo amin'ny fiadina ny amboaran'ny CAF ho an'ny taranja baolina kitra ty Afrika lalao izay ho tanterahana any Rabat Maroc. Ny ekipan'ny RS Berkam sy ny Pyramide FC no tafita hiatrika ny famaranana taoriany ny lalao manasadalana ny talata teo 100% magrebianina arak'izany ity famaranana ity.
Teo amin'ny manasitarana voalohany ary dia samy marokanina no niatrika izany asany agatira niondrika tamin'ny sarono iray nanoloanany RS Berkam izay penalty roa moa ny baolina tafiditra izy ireo tamin'ny alalan'ny Mohamed Azizy avokoa ka nitondra azy ho any amin'ny famaranana. Tamin'ny akapobeny dia niady ny fionana saingy nanatombo kokoa teo amin'ny fahaiza miaraka ny ekipan'ny RS Berkam. Ity kliba marokanina ity dia efa niatrika famaranana tamin'ny taondasa ka amin'ity taona ity dia ezaka ny akamboara amin'izay izy ireo. Ny alahady izao ary dia egyptianna ny piramide FC no iona amin'ny RS Berkam eo amin'izay famaranana izay. Nanilika mora foana ny kliba kinianna oroya tamin'ny sarona ohatra mantsy ity piramida FC ity ny talata alina teo tany Casablanca Maroc. Ho an'ny piramida FC dia sambany izy ireo no hiatrika famaranana fifanana afrikanina lehibe toy izao. Anakatonantsika ny vaovao tanteraka amin'ny tiariva ity dia ny baolina kitra avy any ivelany an-trany tamin'ny faran'ny herinandro teo dia namoaka ny filaharan'ny ekipam-pirenena maneran-tany indray ny FIFA ka mbola ny devolomena ny Belgika hatrany no mitazona ny laharana voalohany hatreto. Fanadihadiana avy hatrany. Nanomboka tamin'ny volana septambra 2020 no nitana ny laharana voalohany maneran-tany ny ekipam-pirenena Belgika araka ny laharan'ny FIFA. Na dia tojo faharesena aza i Belgika tao anatin'ny Ligue des Champions na nanoloana ny Angletera dia tsy nampiova ny filaharana navoaka ny FIFA izany. 5.7 no isa azon'ny mpilalaon'ny Roberto Martinez ary Frantsa no mitazona ny laharana faharoa izay nahazo ny 2.57. I Brésil, Angletera ary Portugal kosa no mamarana ny top 5 ao amin'izany filaharana izany. Tsara izao zava-bitan'ny Belgika izao saingy raha teo amin'ny tantara dia firenena telo ihany no nahavita nijanona ela indrindra tao amin'izany toerana izany. I Belgika dia i Brésil 5.7 andro, Espagne 5.7 ary Allemagne 8.7. Amin'ity taona ity araka izany dia mety andrombaka afanefany ny ekipa de l'année ry Lukaku Siri De Bruyne izay azo ny taona 5.8, 8.8 ary 5.8. Mariana ity fialaran'ny FIFA ity dia efa nisy nanomboka ny volana aogositra 3.7. Dia misaranao hatrany topolasy topoko vavy niara-dalana tamin'ny ay tamin'ny alalan'ny fampalalana vao teto amin'ny fatelavitra MTV tamin'ny ity androany alina ity. Misaotranao araka izany nanaraka ny vaovao. Misaotra ihany koa ireo namana teknisianina sy namana rehetra mpanao gazety niarana tosany vaovao tamin'ny ity androany ity. Manome fotoana ny reny tenako ho amin'ny manaraka velomatovo.